450 kilometatra miala an'Antananarivo, manaraka ny lalam-pirenena fahaefatra no misy ny valan-javaboarin'Ankarafantsika, izay manana velaran-tany 6513 hektara. Kaominina 13 no manodidina azy ary mifanome tanana amin'ny fiarovana ny valan-javaboary. Tato anatin'ny valo taona anefa dia mirongatra ny fahapotehana. Anton'izany ny firongatry ny mpifindra monina mikarama ho an'ny mpandraharaha mpanangom-bokatra tsy afa-manoatra ireo tompon'andraikitra ifotony manoloana ny fahapotehan'ny valan-javaboary noho ny hamaroan'ireo mpifindra monina izay miditra ny valan-javaboary ary manimba izay rehetra tojo azy mba hahafahana mamboly. Iarahantsika mahalala fa mila kitay le olona, manao charbon le olona, tsisy tsony ny ny ala aty ivelany eto, de automatiquement le olona mi-s'efforcer zareo mitsofoka any anaty parc agny manao charbon izy a, de en plus n'izay koa le izy mitady le toeragna voleny tsako, de ny anaovandreo azy a Mandeha ekipa maromaro izy miditra any anaty ala ohatra amin'ny alina. Misy mahatratra any amin'ny 20 à 30 personnes izy miaraka amin'ny takosy. Tapahany ilay hazo dia doroany. Dia rehefa tonga ny mois d'octobre, milatsaky ny orana, dia lasa izy miditra any dia aleviny ilay tsako. Dia miandry orana ao iny izany. Dia rehefa mandeha mission amin'izay izany ilay agent, dia ilay tsako efa maniry. Izay izany ilay fanaovany azy. Miainga hatreny amin'ny rebareba na ny sisin'ny valan-javaboary ny fanimbana ary miditra tsikelikely ao anaty ala. Raha ny tatitra farany, velaran-tany mahatratra 67 hektara no potika noho ny doro ala. Miisa 2476 ny hazo sarobidy notapahina tsy ara-dalàna, miisa dimy ireo famonoana biby an-tsokosoko ary mahatratra 218 gony ny arina fandrehitra, ankoatra ny katsaka sy ny mangahazo. ary ny lojy. Raha mitohy ny fanimbana, tsy hisy intsony ny valan-javaboarin'Ankarafantsika afaka dimy taona.